Akory aby tsika rehetra amin'ny izao harivariva ny andro alatsinainy izao a. Akory tsika ny a. Tsika zany zao a. Tsy vao androany tsika nanana olona avy any avy any Allemagne any mihaino antsika. Tsy vao androany tsika manana olona avy any Australie any mihaino mihaino antsika fa ny ahy zany zavatra tsapako de zao. Le fisaorana avy aminareo ireny. Le fahenoana fotsiny hoe any amin'izany Allemagne ex RDA zany, misy olona mihaino antsika, Leipzig, Leipzig moa zany ny fanonona azy sa ahoana? Euh, any Australie, any Sydney na Sydney. Misy mihaino antsika ary tena indraindray rehefa le amin'ny alina be de tena hoe satria ny décalage horaire zany tena horreur tokoa ka de velom-pisaorana anareo aho koa mihaino ny fandaharantsika ary mampagaga de zao an le olona lavitra ohatran'ireny an Tena mahavita manao sacrifice amin'ny fifanampiana sy ny zavatra atao rehetra. Zao zao raha ohatra zao nareo zao lazaiko de hoe ah itony indray ny frais-n'ny avocat fa de nihetsika indray ny havantsika amin'ny fitoriana sy ny karazany de atao ahoana e, zay. Fa tena tsy mitsahatra tena hoe raha raha tena atao mihitsy angamba tenenina hoe harcèlement judiciaire le zavatra mitranga sy le zavatra atao amintsika. Tsika tsy tsy mifezaka am'izany tsika fa na izany na tsy zany omeko anareo ny détail amin'ny fotoana mampety azy satria ho ataoko fandaharana manokana mihitsy izy io ary fomba ifampiresahana koa hoe O ry vahoaka ee, o ry vahoaka, tsy vita raha tsy ifandrombonana zavatra atao ary indrindra indrindra fa fandaharana fampitana hevitra ohatran'itony dia maro ny olona tia azy ary tsy afenina fa maro koa ny mijery miafina Mijery sous marin zany ohatrany hoe manao sous marin mijery an'ny salamo tony fandaharany tony ka tsy omena tsiny satria samy manana ny contrainte-ny samy manana ny atahorany ny olona rehetra fa ato ambadika moa nareo le mijery miafina ireny mba tokony mahasahasaha nareo amin'ny zavatra hafa satria araky teneniko zany hoe tsy vita ny asa raha tsy ifandrombonana amin'ny fanaovana azy. Bon. Hiresaka tsika momba ny hoe politika malagasy zany hoe divorcé sa tsy divorcé. Mandany ahy nareo hoe le resaka Patrick Rakotomamonjy izy teo sa iza? Manontany ahy nareo hoe ahoana ny kabarin'ny président? Za aloha tsy afeniko fa comme j'ai dit dans mon article, dans mon billet que je viens, que j'ai publié il y a à peu près deux heures de temps, hoe personnage émétisant, c'est-à-dire quelqu'un qui, c'est un personnage qui donne envie de vomir. J'ai même traité d'agreste, c'est-à-dire paysan zany. De zao no teneniko anareo, tsy nijery ahy zany fa rehefa tellement miresaka an'le izy ny olona rehetra, manao ny manao ny synthèse ao, manatsara ao, eniko daholo zany ny hoe ato ny ekipa manatsara, ato mbola mahita rirany am'le zavatra mitranga sy ny karazany, dia hoy zahako hoe hiresaka momba an'io aho satria misy ary tena misy ny madilana ho ny zavatra tokony tenenina amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Ndao ary za tsy izy. Re, omaly aho dia niteny hoe nanome simulation anankiroa aho. Euh, alohan'ny hampidirako an'izay dia zao. Averiko ihany amintsika mpanaraka an'ity fandaharana ity fa Fleury Rakotomalala dia pro pour pro personne. Tsy manohana an'iza n'iza aho, fa za kosa contre amin'ny olona manjakazaka ny harem-pirenena sy manapotika firenena na amin'ny fomba ahoana izy na amin'ny fomba ahoana. Contre ihany koa ny olona mampisara-bazana ny firenena na amin'ny fomba ahoana izy na amin'ny fomba ahoana. Zay zany za. Mandrapatonga amin'ny hoe possible le olona mety miova. Possible le olona mety miala amin'ny maharatsy azy. Misy daholo zany ny zavatra mitranga satria na izaho zao ary tena tompon'ny ditra ato aloha, tena tompony mihitsy ary zay natony natonga ny anarako hoe Beloha. Satria rehefa ao anatin'le loha koa dia tsy amelako ny ditra raha tsy vita ary dia ny tena tompony ho an'ny olona malala azy zany nangalatra ihany ny tsy nataoko sy ny fokarongony sy ny hoe nisotro toaka manao défi amin'ny toaka fa ny zavatra hafa ankoatran'izay dia efa nataoko avokoa. Bon, zay le izy zay. Ka tsika zany manao analyse eto tena tsy misorona Fa raisina daholo ny lafiny rehetra rehetra. Dia nanao simulation anankiroa tsika omaly hoe possible misy ny tsy fifankazahoana ary fitetehana toerana izay ataony korotamby ao anatin'izao drafitra izao. Possible ihany koa nefa mety avy any amin'ny filoha mihitsy ny baiko hoe tairo fa manahirana lasa enta mavesatra ho anà Ingahy Pablo Escobar. Korontany amin'izay. Araky ny teniko moa araky ny fanazavako dia tena ao anatin'ny tena ao anatin'ny fomba fampanao ana filoham-pirenena mihitsy izany hoe mampiditra ny olony izay baikoiny ao anaty canal ka iny olona iny lasa ratsy amin'le olona anankiray. Dia izy ato ambadika ohatran'ny hoe tsaratsara fotsiny izy, manamboamboatra mipasipasoka fotsiny. Za zany karazana hoe c'est une manière de gouverner entre autres. Misy namako zay tena tsy tia, zokibeako zay tena tsy tia an'izany mihitsy. Zay mode de gouvernance zay, mode management, mode de management zay. Fa hoy za mantsy anazy, niteny anazy aho tamizay, ô razoky e, Rehefa filoham-pirenena anao an, dia enao mihitsy ara mety hanao an'izay oa. Ah, za tsy hanao an'izany mihitsy ozy izy, le ranamako zay, le zokilahako zay. Au moins telo ny filoham-pirenena hitako, roa farafahakeliny, amin'ny fomba fitondrany olona, dia hitako hoe tena, ary telo amin'ity Andry Rajoelina ity dia hitako hoe zay le izy zany. Ampidirin'ny canal ianao, mivoaka ao amin'ny birao any ianao zany hoe ah, vita ok ty an, nanaiky président fa soniaviny ty. Tonga any amin'le olona ianao hanao an'le sonia an'le izy, tsy mety manao sonia le olona. De avy eo ianao miteny hoe le ki président mihitsy ne niteny ahy nandefako aty aminao aty e. Teo masoko mihitsy izy niantso, za tsy hanao sonia an'io. Na le olona tsy mandray téléphone de miala pa. Na le olona milaza hoe tsy afaka mandray anao hono zao. Matoa ianao andeha hitondra zavatra andeha entinao sonia izany, dikan'izany le olona andehananao ambony noho ianao. De mi-s'annule eo le zavatra de le filoham-pirenena antsoinao hoe ah tsy mety manao sonia ne i le le olona ary e. Ah, ah efa niteneniko izy ozy izy fa anareo miraharaha any zany na anareo mianadahy any. Ohatran'izay le zavatra miseho zany ka eo zany mahatonga an'le mandinika le mpandinika zany hoe ahoana ary inona inona ary zany zavatra mitranga zany e. De zao, eo le mivoaka kely azoko avoaka satria tsy za rery ny mahalala an'ity zany. Azoko avoaka an. Tena nandinika aho vao hoe hamoaka azy fa androany izy avoakako. Satria hatramin'izay izany nanomboka tany amin'ny taona 2020 jusqu'à hatramin'ny hoe mois de février, non, mois de décembre 2024, satria tany ho any dia efa fantatra hoe ho avy Andriamatoa Emmanuel Macron. suivant telle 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 condition. Condition maromaro zany. Dia i Andry Rajoelina koa efa manomboka mi-s'enfonce. Fantany tsara fa tsy lany izy raha ohatra nandeha araka izay laoniny sy ny tokony ho izy le fifidianana teo. Fantany tsara fa tsy nahazo majoritaire izy tamin'ny législative fa ny hala-bato no betsaka sy ny vola niasa. Aleo hazava zany a. Fantany tsara fa tamin'ny communal teo tsy lany izy ary resy izy teo Antananarivo raha ohatra hoe tena niainga ny combat. Paramètre na fomba angalana décision daholo zany an, ary tsapany hoe zao milliard ny vola laniko, dikan'izany efa hafahafa ity situation ity. Zay zavatra zay manery azy andeha any amin'ny décision anankiray. Efa nanomboka tany amin'ny 2019, zany hoe premier mandat zany, dia efa mipetraka avy amin'ny communauté internationale. Communauté internationale. Surtout de la part des pays occidentaux. Mba tsy hanononako firenena anankiray. Surtout de la part des pays occidentaux. Zao le teny. Miala tsiny aho, miala tsiny aho satria zay mihitsy le izy exactement. Ary tokony ho fantatry ny vahoaka zany. Satria le agissement an'i Andriamatoa Andry Rajoelina mandeha amle izy makany makany. Azonareo? Zao le izy. Teny reo olona reo. Tena tsy vitanao ve misaraka amin'ity Mamy Ravatomanga ity e? Tena tsy mety aminay. Zany hoe tena nametraka ny souci an'ny communauté, ny pays occidentaux hoe mialà anao lavitra amin'ny Andriamatoa Ravatomanga dia tena miaraka aminao zay. Manapotika ny fitondranao ny fiarahanao amin'ny Andriamatoa Mamy Ravatomanga fa mialà ianao. Nanomboka tany amin'ny premier mandat zany. Pour ne pas dire hoe depuis même ny condition hoe tsy mahazo miverina eo anao raha mbola eo lery. Teo ny nivoahan'le hoe ok ary tsy maintsy hisaraka ry lerony ny grand projet rehetra tsisy mandeha fa bloqué ary tsisy resaka azo atao ny grand projet raha tsy mandalo ao Behoririka aloha. Hatramin'ny nomination ana ministre zany. Tena ny zavatra mitranga. Mieritreritra tsika malagasy, mieritreritra ny mpitondra hoe tsy fantatry ny communauté internationale zany. Fantatry ny communauté na ny ensemble des pays occidentaux le izy. Fantany tsara hoe ity rangahy ity incontournable, pièce maitresse ao anatina décision anakiray, de nefa ny zavatra rehetra tsisy miainga. Za tsy mahalala. Tsy fantatro. Fa nametraka tamin'le resaka Ivohibe hoe tonga de ny EDF mihitsy nilatsaka avy any. Tokony ho fantatritsika fa izao, amina resaka groupe na société matanjaka dia tsy misy ny comptabilité souple fa rigide. Izany hoe ny manao rétrocommission zany Dia sarotra amin'ny EDF mihitsy ny hanao izany hoe hisy rétrocommission ho an'Andriamatoa zao na Andriamatoa zao ho an'i Fleury na ho an-dRakotomalala. Sarotra zay ary tsy possible. Le izy koa nefany le exigence ary maro ireo société étrangère surtout française nitaraina nitondra ny afera au niveau an'ny groupe amin'ny MEDEF aloha de mitaritra any amin'ny superstructure hoe zay ne tratran'ny rakety e. Sarotra amina société portée miakatra coté en bourse no mi-payer commission zany na rétro commission. Ato nefany de tsotra be ny zavatra miseho hoe aa tsy mety nareo raha tsy mandeha zao zavatra zao. Be eo aloha ty. Vavolombelona an'io ny tenako a tamin'ny resaka Ambatovy. 30 millions de dollars ny enjeu tamin'izay. Ah, tsy nanaiky ny Ambatovy fa tena hoe anamboarana direct ho an'ny vahoaka tokoa, fanamboarana ny tsena, fanamboarana an'ity zavatra rehetra ity, izay saika atao tamin'i Maurice. Ny vola. Hoe versena amin'i Maurice, teo ry leroa no gaga hoe fa ahoana ity revy ity. Ah, tsy nanaiky Ambatovy. Nikapoty ny afera tamin'izay. Eo zany mandeha le resaka hoe tena nisafidy zany Andry Rajoelina hoe hum any aloha anao dada fa za ato efa menacé koa ary reto vazaha menasofiny reto efa mikozy reto compatriote reto efa mikozy hoe na zay na lery ary tadidio an Izaho ihany no namoaka teto raha tadidinareo hoe zany Andry Rajoelina zany tsy ho voaray voalohany any Frantsa na voalany président ara noho izao noho izao noho izao noho izao. Fa Ramatoa Christine Razanamahasoa no voaray voalohany any an. Teo ny nivoahan'le mot hoe rupture totale. Raha ohatra zany ianao, akinina aminao ny fitondrana ny fanjakana malagasy. Teo no nanomboka hoe jereo iza mety. Iza ny azo atokisana tsy hanao ritsoritso. Fa nareo fa mitsinjo an'le malagasy koa le frantsay fa nareo zany ampidirin'ny dralahy any anatin'ny sainareo hoe fahavalontsika ireo. Diny koa roboka ny sasany. Iza ny olona azo atokisana fa tena andeha amin'ny fampandrosoana tokoa. Amin'ny famarinana anaraka an'izany atao hoe transparence. Anaraka an'izany hoe gouvernance, gouvernance sans corruption. Iza ny humain kokoa. Ary iza ny afaka mi-répondre an'le critère hoe rupture totale entre les deux belligérants qui occupent la place politique actuellement. Teo ny nivoahan'le niteneniko hoe Ianona ny voaray voalohany. De Ianona koa. Rupture totale zany hoe sady tsisy relation amin'i Andry Rajoelina no tsisy relation amin'i Mamy Ravatomanga ary tsisy relation ihany koa amin'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana. Tsy zakan'i Andry Rajoelina ireny zavatra miseho ireny an. Ary ny frantsay mahay milalao hoe akitihanay ity de tonga ity de miporitra ato de mila papier hygiénique ity atsy ambadika atsy. Tsy maintsy tonga zany ny fotoana hoe Mamy Ravatomanga sa ny fitondrako ity seza mamiko ity. De zao no fahitako azy. Mety ho diso aho. Raha diso aho tsy maninona zany, miala tsiny aho. aminareo mpanaraka ahy. Fa rehefa nosoniavina ny volobe a, de tsy hita nanodidina teo ny KPDG, tsy hita. Ohatran'ny hoe persona non grata. Oui. Tsy hita ary tsy heno eny hoe iza ny inona ny société enao anatin'le izy sy ny karazany. Tsy heno eny, tena tsy heno mihitsy a. Ohatran'ny hoe tena a. Fa ahoana ary zany mipetraka ny fanontaniana mifampijery ny rehetra. Tonga ny buffet présidentiel. Fa izy PDG mivady mifampitady ny olona rehetra. Tsy hita PDG mivady. Iny nefa ery amin'ny CCI public atao PDG fa tsy mipetrapetraka devant le misongadina hitan'ny olona sy le hoe iny fa za conseiller spécial ny président eto akaikiny eto a mipetrapetraka lavidavitra zany même pas 20 mètres zany. Ah, ny teneniko. Ah, hafahafa hoa an. Misy zavatra tsy azoko hoa amin'ity zavatra ity an. Amin'ity revy ity hoe tena nidy. Nandeha any amin'le lalan'le hoe rupture avec l'autre ve zany le ry hoa? Lasa président Emmanuel Macron, faly ery izy ary tsisy olona faly ohatr'izany no niala taty, niala tamin'i Madagascar. Ary za je lui ai félicité hoe bravo, ny zavatra nieritreretina raha kely noho ny zavatra tena tanteraka tany. Zany hoe tena Zay efa tafavoaka ny ah. Ny zavatra nieritreretina raha hatramin'ny hoe resaka minerai efa lasa tafiditra ao anatin'ny cause tao anatin'ilay izy zany hoe tena au delà de toute espérance zany positif positive l'émission tany Madagascar. Io fa nisy nikahany Andriamatoa colonel Patrick. Samy gaga ny rehetra rehetra hoe tena le colonel no nanao an'ilay izy. Ary samy mandinika daholo hoe ahoana ary zany. Zao aloha tsara ho fantatritsika de zao. Inona moa zany no tena mahatonga an'le hoe lasa enta mavesatra i Pablo. Manomboka mimemenina ny fonctionnaire. Hoe ahoana ty zay alefa any amin'ny clinique ty nefa ny hôpitaly public misy e. Manomboka rakatry ny olona ny montant an'le consultation any amin'ny finance hoe ohatray. Ary midangana be izy zany e. Ny olona mamoaka vola ao amin'ny trésor mihina ny tady kirarony daholo. Vola amin'ny PDG mivoaka ohatran'ny rano am-paopy. Na inona facture io na inona facture. Ny bizina, ze bizina rehetra ngeda de tsy maintsy any Pablo. Raha vao misy opportunité miaingainga de tonga de bahana an'i Pablo. Je suis l'homme du président. Ary rehefa tsy mety amiko de tonga de fa représailles. De avy koa retsy bodega tonga manao ny ataony. Misy olona tsy ampoizina na vazaha na gasy samy samy mihina ny tady kirarony eo daholo. Ny mpanao gazety moa dia mihina ny tady kirarony mihitsy. Rolly, Rolola sy ny karazany. Ary ho avy eo amle vady manko tsika rehefa avy eo. Président, zao ianao vao miteny hoe tsy neliky ny le lehilahy tsy neliky ny vadiny. Fa de avo aiza io vehivavy zao? Fa tsy vao indray mandeha anie nisy ohatran'io e. Amin'ireo mpanao gazety ireo koa anie ny fiancé an'ny ny sipa kely no tonga de raofinareo de any am-pigadrana koa e. Tsy vao io ihany. Nampinaninareo tany am-pigadrana tany ny vadin'olona. Ohatrany hoe zao ianao vao mody tonga saina satria manomboka manenoneno ny miaramila. De avoay malaky zao. De ohatrany hoe nanao tena action tena hoe nilay ianao zany. Ka eo le izy zany miseho le fanontaniana zany hoe eta mavesatra le ry satria ny bizina rehetra banan'le ry zanaky président efa manomboka miditra ao anatina bizina koa amizao. Zanak'i Pablo koa efa manomboka miditra ao anatina bizina koa amizao. Zany hoe ny fiarahana olona zany, ty re olona, ny fiarahana ara-bola, ny fiarahana ara-business, ny fiarahana ao anaty fiarahana politika tsy ao anatin'ny culture amin'ny gasy zany. Tsy maintsy mipetraka foana ny adversité à tout moment. Il suffit fotsiny miteny ny zanaka lamatoa amin'ny président hoe président, dada, comment ça se fait que lui il a des jets privés, toi tu n'en as pas, tu n'en en as pas. Efa iny président io ramatoa miaina hoe hitanao zany. Na ny zanakao raha mahatsapa an'ilay izy. Ao lesy amena ny lahy marché insolaire. De mahazo solaire ny bandy kely. Ao lesy amena ny lahy ny Emirates. De mahazo Emirates ny bandy kely. Atsy ambadika koa nefa ny boy kely anankiray koa fa manomboka miteny hoe ohatran'ny banany lery, efa manomboka mibahana ny zanak'i lery rabaina. Ahoana tokony efa mba kopikopena ianao fa sao de ianao mihitsy raha no tokony milatsaka e. Sao dia ianao mihitsy no tokony manao an'ity revy ity? Dia iny Rabainina manomboka mitety fokontany, mitety mairie, hoe tsy hitako izay idiran'le bizina an'le ry zany ao anatin'le fametrahana samboady. Dia je le vois toujours présent. Là où le président est absent, lui et sa femme sont présents. Ary qui nous dit que ity resaka fametrahana samboady ity tsy midika hoe tairo amizay? Zany hoe tsy ao anatin'le culture malagasy mihitsy ny fiarahana maharitra ao anatin'ny fitadiavam-bola sy ny fitadiavana hery politika. Fa à un moment à un autre, tsy maintsy mipetraka le fampelonana, ary ny grave de zao, mety ho réciproque le izy. Takany tamin'ny andron'ny Tsiranana sy Resampa, takany tamin'ny andron'ny Ratsiraka Didier, paix à son âme, sy Ngia Pierrot Rajaonarivelo. Oui, ary mbola nisy koa zany taty aoriana fa tsy tadidiko tsony, rehefa nommé premier ministre Andriamatoa Professeur Albert Zafy, entre an'i Ravony sy Professeur Albert Zafy, Maître Ravony zany, ny avocat, sy Norbert Lala Ratsirahonana. Misy foana zany zany satria tena tsy culture antsika mihitsy ny zany atao hoe loyauté sy fidélité zany. Ka iza ny loyal par rapport amin'iza? I Andry Rajoelina ve tokony ho loyal par rapport amin'i Mamy Ravatomanga? Sa Mamy Ravatomanga tokony ho loyal par rapport amin'i Andry Rajoelina? Ny zavatra fantatro dia zao, ary Andry Rajoelina voafitaka izay mihitsy. Fa zao ngambany izy vao tonga saina. Tena voafitaka mihitsy Andry Rajoelina hoe ireo olona ireo no nametraka azy. Tena diso izany Andry Rajoelina. Raha tsy nanaiky ny frantsay, raha tsy nanaiky Andriamatoa Didier Ratsiraka tsy tafapetraka teo ianao. Tsy natafidin'olona teny an-dalambe akory ianao. Ary tsy lany mera akory ianao. Averiko ihany. Raha tsy nanaiky ny frantsay, nanaiky Andriamatoa Didier Ratsiraka, tsy lany teo ianao. Tonga amin'izay izao ny fotoana mamerim-bola ianao. Araky ny teniko omaly hoe, entin'ny olona misangana ao amin'izay ianao amin'izao sy ny orinao. Satria tsy maintsy ianao manary ny amboa kely tianao, na ho kakeriny ary. Zao mampagaga an. Any am-baravarana Andriamatoa Mamy Ravatomanga ny cocktail molotov no mipetraka. Mivoaka ny sary. Mivoaka ny film. Miezaka Mamy Ravatomanga te hanazava zany par le biais an'ireto média eo am-pelatanany hoe ary fomba fiady io tena namely ahy reto bandy tena namely ahy ty bandy ty. Tsika zany tsy mahalala ze tena compte entre an'i Mamy Ravatomanga sy ny colonel Philippe. Fa ny zavatra marina aloha dia zao, trois jours na quelques jours alohan'ireny zavatra ireny dia nitondra vahiny tao amin'ny Korotamby, Colonel Patrick. Ary ity tenue nanaovana dia tsy tenue mi-convenir an'le situation. Tokony le tout blanc zany, tout blanc no nanaovana tamin'io fa tsy combat. Gaga nijery an'izy aho, satria naveriko nijerena ilay izy, ahoana ary izy izany ao? Dia aloha zany dia efa mahalasalasa saina hoe fa naninona ianao andeha hanao visite de courtoisie, ndeha hanao visite on va dire an'ny président na institution zany. Miaramila manana an'le tenue fanajany ireny, tsy, za tsy hiteny hoe fentina menjaika fa fentina birao. Naninona ity ranamana ity ny tenue de combat? Le ravitoto no nanaovany. Ohatran'ny hafahafa malasalasa saina zany an. Avy eo mivoaka ny sary, mivoaka ny fampisamborana. Ilay colonel mihitsy mametraka an'ilay cocktail molotov. Anko fa reo ozy izy Ravatomanga. Nampiasainy amizay ny armada. Misy ny antanatohatra mety tsy malala any ambadika any noho ny noho le opération hautement confidentielle pour dissuader, pour faire peur, pour que la peur change de camp, on va dire, va-t-on dire. Dia raha manao an'io tsika dia ny opposition voendrikendrika amin'io, dikan'izany tsy hanana doute amin'io amintsika mihitsy ny olona. Malheureusement anefa ny ity colonel mihitsy no naka ny initiative nanao an'ilay izy. C'est là où le maladroit ou le, la maladresse a été le, la, la maladresse a été commise. Satria tsisy tsony ny olona atokisana. Dia natao ty zavatra. Voasambotra ra colonel. Eo mipetraka ny fanontaniana. Nanao fanadihadiana cellule de sûreté. Ny toerana fanaovana ankety ao amin'ny Catalan ny toby Ratsimandrava. Misy teny tenenin'ny Colonel Patrick hoe maro ny gendarme miaro ahy fa za tsy matahotra an'lah. Tena marina. Ary tsy mandainga izy. Io zany zay zavatra iny hoe zay manko ny mahasamy hafa ny hoe sofina investigateur, enquêteur. Mihaino zavatra par rapport amin'ny olona hoe mihaino fa mihaino fotsiny. Fa alohan'ny anaovana conclusion aloha dia manao fanadihadiana. Recoupena tsara. Hono an. Possible ve no mitsoaka avy ao amina ao aminareo ao amin'ny toby Ratsimandrava ao? Quelque bodega direct zany no anontaniana io. Quelque bodega direct. Tena raha ny tena marina zoky be a. Tsy possible. Anaky telo no natsoko. Possible ve ry zandry? Tsy possible zoky a. Fa zao mihitsy le terme hoe tay be ny atao. Aleo hilamina. Tonga de katraka. Eo amizay anao manao conclusion. Ahoana moa zany nafahan'le colonel mitsoaka? Raha takan'ry colonel Tahina ireny sy ny hasikany, raha misy zany tena hoe bulldog amin'io resaka gendarmerie io de colonel Tahina ny voalohany. Ary tsy mitamatama mihitsy zany miditra ao anatina violence raha resaka ankety. Meko ohatra anankiray nareo. Tamin'ireny hetsika fotsy ireny. Mbola tao Fiadanana Colonel Tahina tamin'ireny. Ze olona voasambotra tamin'ny hetsika fotsy. Vao miditra ao Fiadanana tonga dia rakofan-drahalahy sakay le vovony iny ny masony. Fro! Le olona jambena amin'ilay sakay dia mba tsy ahitan'ilay olona hoe iza aby no nidaroka azy teo dia voadaroka midaroka azy daholo ny olona rehetra. Ry zalahy zany zay présent ao amin'io. Misy ihany mba olon'Andriamanitra hoe za kosa tsy hanao an'izany. Ray na roa. Fa reny le be bobokotra hitanareo reny zany de tena midaroka ohatran'ny tena hoe sanatria ohatran'ny alika dakana na omby dakana ity olombelona ity. Tsy moramora anie vao dakan'iny ranjery iny e. Tonga de rakofan-dralasakay. Namoaka ny marina izy. Hoe nisy boakely voasambotra nanoratra nanoratra rindrina. Mangataka aho dokotera indépendant mba hi-consulter sy hijery bobotany io bandy kely io. Io bandy kely io zany nanoratra hoe Macron dégage de tratran-dralahy. De tratran-dralahy. Tena hoe tena nahimpon'ilay bandy kely le zavatra. Fa nanaovana ankety courant bibity, courant amin'ny faladia. Tsy fantako moa zay na lasa nigadra le bandy na ahoana fa tokony mba jerenareo indrindra nareo mpiandraikitra ny zon'olombelona ny zavatra ohatr'izany. Dia anao zany no lasa saina hoe ahoana moa zany matafatsoaka ny ao anatin'izany situation zany. Marina fa officier supérieur misy respect zany sy ny karazany. De lasa de mandinika fotsiny anao hoe ay moa bodega ankorotamby. Ay moa tahina Rehefa eo korotamby dia io tahina. Raccourci facile mais compliqué pour ceux qui ne connaissent, qui ne connaissent pas l'histoire des deux personnalités, des deux personnages. De quoi il est capable Tahina? Suffit de demander à ses promos. Suffit de demander à ses collègues. Il suffit de demander à ses victimes. Il suffit de demander ary amin'ny toerana fampiadiana koa. Fa raha misy ny olona be vola be ao anatin'ny fampiadiana koa dia Tahina voalohany. Avy aiza ny vola ampiadian'i Tahina akoho? Takan'i Neny Korotamby io avy aiza izao? Nandova be hono izy. Eo amin'izay ianao mieritreritra hoe atambatrao ilay izy hoe un plus un égale à trois. Izay manko ny kajin-drahalahy fa tsy deux. Possible ve zany hoe avy ao amin'ny toby Ratsimandrava le bandy en pleine enquête na cellule de ao anaty cellule de sûreté zay tsy afahana matory akory hono zany toerana zany fa raha matory ianao de mijoro ao mikaka ao mangeta ao no mipipi ao anatin'izany salle zany ary marina zany satria efa efa mba nitantaran'izany Lalatiana tamin'izany andro Sarotra ny hitsoaka ao anatin'izany hoe ao anaty camp-na gendarmerie. Indrindra indrindra fa le olona tonga tao nanao tenue civile. Sarotra zany. Fa tsy maintsy nisy téléguidage io. Hoe ity zavatra ity, zao teneniko an'lah. Za vao niditra tao dia gendarme maromaro no niteny amiko hoe mila mailo anao colonel fa tsy afaha makany makany ty. Hitsoaka ve anao? Zay ny tsy voateny ao anatin'le revy. Firy taona, firy taona zay tsy mbola naheno anao hoe nisy olona tafatsoaka tao anatina ankety tao anaty tao amin'ny toby Ratsimandrava. Nefa nandalo tao daholo ty gangs rehetra ty. Ty colonel ty nefa rehefa jerena il n'est pas si gangs que ça. Misy téléguidage eo zany. Avy aiza ny téléguidage? Aza adino fa ancien gendarme koa lery. Ny tiana ho lazaina zany de zao hoe ilay filoham-pirenena ve ao anatin'le film concerné sa impliqué sa instigateur La question elle se pose fondamentalement. Firy moa zay vadin'olona samboriny zay tsisy nidirany tamin'le politika. Na ny vadinay izao ara tsisy idirany amin'ny politika mendry zalahy. De mba efa niteny ve i Andry Rajoelina hoe tsisy idiran'ny vadin'i Fleury amin'io? Jamais. Fa manino pour le cas d'espèce? Tena conférence de presse mihitsy, de manière urgente. Personne ne savait qu'il allait faire cette conférence de presse. Hein? Il l'a faite. Ary ao anatin'izany izy de tena miteny mihitsy hoe avotsory efa manomboka misy pouvoir zany mi-échapper an-dranamana. Tsy afaka miteny intsony au niveau ministre ry directement fa maka ny vahoaka ho vavolombelona. Inona mahatonga an'izay dis ah, ah, inona izy teo? Dysfonctionnement zay. Or afaka miteny tranquillement ny filoham-pirenena any anaty any anaty birao any any hoe eh avoay izao ramatoa izao. Inona ary ty? Inona ary ty revy ty? Fa matoa miditra amizay de misy zavatra hafahafa ao. Satria ny zavatra fantatra de le rangahy ry nametraka an'le bomba tary, le rangahy ry ohatran'ny tafatsoaka fotsiny, de avy tory koa ny vadiny. De ahoana zany le visite tary amin-dry bomba? Tsy fantatra intsony zany be. Za zany te hiteny hoe fantatro loatra. Ary nareo mino ao koa de mahafantatra koa rehefa tambatambatrareo zany. Fa raha ny marina zany de zao. Mipetraka ary manomboka mipetraka le hoe. Rupture totale, divorce entre anareo mitsam autrement non. Tsy mi-passe ty revy ty. Taiza ny félicité président teo Balita? Aha. Ka moramora aminao anie Balita no miteny fa mba manandrama ianao miteny eto e. Ohatran'ny toa facile be mihitsy izany. Ianao mandray atendrony fotsiny. Ka izay le izy zany no tiako, tsy hoe tiako fa ny conclusion antsika de zao hoe, ilay filoham-pirenena ve no mi-tisser ny toile na ny ficelle, mi-tirer ny ficelle amin'izao zavatra miseho izao satria ohatran'ny mampagaga ihany le hoe, za zany tena hoe mety an. Tsara kosa aloha le nitenenina hoe avoay le olona ary mesure tokony ho raisina général le izy fa tsy sélective satria eh namoronana anareo dossier anie ny vadin'ny pasitera za vadin'ny pasitera Zaky de nigadrainareo tao e. Ny zanaky zanaky pasitera Amine e Efa le olona tompon'le manjo ara no niteny hoe ny zanakay no mamo, ny zanakay no nandona ny tomobile, nandona ny tomobilin'ny pasitera. Mbola gadrainareo ihany koa zanak'i pasitera e. Ka hatraiza le fihatsaram-belatsihy anao Andriamatoa Andry Rajoelina ao anatin'ny film? Satria efa nanao menace. E, jereo tsara anie le colonel e. Ao anatin'le resaka izy an. Tsy mikitika an'i Andry Rajoelina mihitsy. Andriamatoa Filoha, maro mpanao magouille manodidina anao, là c'est bon, c'est parfait. Mais comme si du jour au lendemain zany le filoha, tampotampoka eo lasa madio hoe ah, avay, avay ny zanak'olona, avay ny vadin'olona. Andriamatoa Filoha, tsy ireny, tsy iny irery ny vadin'olona voasambotra ao an. Tsy iny irery ny olona voasambotra de manière injuste an. Avay koa zany ry Lola, avay ry Rolly. Mahatonga an'i Rolly voasambotra ao anie noho ny izy témoin gênant e. Avay Rolly de avelao Rolly hivoaka aty andafy. Satria raha vao mivoaka ny zavatra ataony, mivoaka ny dossier momba ny amin'ny ambiny rehetrarehetra hoe iny i Rolly fa afaka mi-se témoigner, afaka manao témoignage. De voaringoringotra koa ianao. Avay ry Lola, avay ry ry izy izy teo, maro izy mpanao gazety eo ry ry Rambola. Raha tsy diso aho to vadin'i David Business koa to voasambotra tao. Ah, tsy vitan'ny hoe tapitapiko eo anao voakitiky. Hita hoe tena mampagaga hoe tena lasa affaire nationale ve le vadin'le colonel voasambotra. Satria ireny le de dégâts col ino ty izy teo collatéral angamba na ohatrohatran'izany. Balle perdue dia nandeha tany amin'ny tsy falehany. Hoe discote rehefa tsy mahay mikajy loatra. Hita, hita mihitsy zany hoe raha sanatria, sanatria, averiko. Raha sanatria, sanatria, le conditionnel de rigueur, ka ny filoham-pirenena no mi-tisser sy, sy mi-orchestrer an'izao zavatra izao, dia miala tsiny aho hoe tsy mety le stratégie anareo, stratégie à deux balles. Ary tonga de le mode opératoire tonga de hitan'ny olona hoe korotam-by. Consommer ça en cours le divorce? Moi je pense que c'est en cours. Hein. À partir ary efa noteneniko iny hoe fa maninona le ray vao daka de tonga de za tsy tsy miditra amin'ny affaire ny hoe EDF na ohatran'izany na ohatran'izany za raha karaha EDF mahazo an'io. Ao. Raha misy fanontaniana dia apetrao. Ta position est perplexe, ça ne se dit pas, monsieur. Tsy fiteny zany perplexe. Hoe ta position est perplexe, inona koa zany? Ambigu ny tianao tenenina. Et on ne tutoie pas personne que qu'on ne connaît pas, à moins que Balita zanaky. Tonton Rambo ianao. De zay zavatra hafa. Euh, salama président, salama tompoko, salama daholo tsika. Euh, ato amin'ny anona ve tsisy bon. Anao veloma rehefa tsisy fanontaniana nareo. Veloma finaritra. Aza adino moa mametraka kely fa zay ary mitombo indray ny fitoriana. Tokony ho tsapantsika mianakavy zany eh. Fa tsy vita moramora ity zavatra ity ka hoe miteny eto ankoatra ny fampiasana saina dia hangina koa ny olona anatin'izay. Dikan'izany zany amin'izao fotoana izao dia izay le saiko teneniko teo hoe me mamaly me mamaly an'le fanontaniana foana hoe inona mahatonga an'le filoham-pirenena manao gilet pare-balle nefa Iavoloha. Zany Iavoloha zany hoe tokotony hoe tokotaniny. Tokony hoe toerana filalaovana. Nanao gilet pare-balle izy. Matahotra ny ainy zany izy. Ary marina ihany zany le hoe mamono zalahy an. Mamono lerony an. Eny ary tompoko, veloma tompoko, finaritra mandra-pihaona indrindra manaraka indray.